Miaraba tompoko lasy sy tompoko vavy tonga soindray ato anatin'ny fandaharana alalino eto amin'ny Cool TV. Ny tontolon'ny fiahinana ny assurance no ento aminao androany ato anatin'ny fandaharana. Ny assurance izay maro amintsika no tsy mahafantatra ny momba azy ary mametraka fanontaniana maro manoloana ny zava-mitranga eny anivon'ny fiarahamonina. Ohatra amin'izany ny hoe izavy ireo mpiantsehatra eo anivon'ny assurance, izavy ireo mpanjifa ary fomba ahoana no ahafahana misitraka izany fiahinana izany. Inona avy ireo dingana tsy maintsy lalovana raha misy ny loza mahazo ny isam-batan'olona na ny fananany. Inona no antony mahaela ny fikarakarana ny fiahiana sy ny fisitrana izany sy ny maro hafa. Izana ho valena aminao ato anatin'ny fandarana ireo fanontaniana manetikitaka ny sainy maro ireo. Manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Tranomay, fananana potika, lozam-pifamoivoizana, aretina sy ny maro hafa, zava-misy eo anivon'ny fiarahamonina ireo, ary maro amin'ireo iarin'izany no tsy mahafantatra akory ny tokony atao. Ny sokajin'olona rehetra dia afaka misitraka ny fiantohana avokoa eny anivon'ireny trano fiantohana ireny. Ny olona rehetra no afaka mifanerasera sy miara-miasa amin'ny trano fiantohana, izay tsy miankina amin'ny fidiram-bola, na fananana, na ny asany, ny fidirany amin'izany. Ankoatra izay, afaka manatona ny trano fiantohana ireny ihany koa ny orinasa. Ny sokajin'olona rehetra araka izany no afaka misitraka ny fiantohana raha mifanaraka amin'ireny trano fiantohana ireny. Ny fiantohana ny fiarakodia ihany no tsy maintsy atao raha ny fanazavana. Ho fiantohana ny andraikitry ny tompon'ny fiara sy ny mpitondra ny fiarakodia no tsy maintsy anaovana izany. Misy karazany 5 ny tranom-piantohana na ny maison d'assurance eto Madagasikara. Izy ireo izay samy manana ny fiantohana sahaniny avokoa. Misy amin'izy ireo no miantoka amin'ny afo sy ny halatra, ny fahasalamana, ny fambolena, ny fananana sy ny lova, ny mpitatitra raharaham-bokatra, eo ihany koa ny mpiasa sy ny mpampiasa. Vonjeo ty tanina efa marary, vonjeo zanahary ty tanina vonjeo ty tanina efa mijaly. Raha ny eto Madagasikara manokana tsy mahafantatra ny karazam-piantohana azo atao ny akamaroan'ny mponina. Ny fiantohana fiara izay tsy maintsy atao no maro pahalala indrindra. Maro anefa ny fiantohana. Ohatra amin'izany ny hoe ny orinasa sy ny mpampiasa no manao soniny fiantohana ny mpiasa ao amin'ny manoloana ny loza mety hitranga amin'ny asa. Noho io toetra tsy maintsy ankatoavana io, maro no tsy mahafantatra ary tsy liana amin'ny fakana ny fiantohana raha eto amintsika manokana no asiana resaka. Azo sokajena ho roa lehibe ireo karazam-piantohana misy eto amintsika: ny assurance vie sy ny assurance non vie. Ny assurance vie izay mahakasika ny ain'olombelona sy ny momba azy. Ny non vie indray kosa dia ny mahakasika ny fananany toy ny fiarakodia, ny trano, eo ihany koa ny andraikitry ilay olona izay anaovana fiantohana. Mizara maromaro ny assurance vie. Karazany voalohany ny assurance vie temporaire, mifanaraka ao anatin'ny fotoana iray voafaritra ny mpiantoka sy ny antohana. Karazany faharoa ny assurance vie entière, izany hoe mandra-pahafatin'ilay olona izay nanao fiantohana. Mahazo onitra ihany koa ireo mpandova ao anatin'ny fifanarahana. Misy ihany koa ny antoka amin'ny fitahirizam-bola. Karazany fahatelo ny AVA na ny assurance vie accident.
Mizara maromaro araka izany ny assurance vie izay azony rehetra atao eny anivon'ny trano fiantohana ireny. Eo ihany koa ny assurance non vie izay makasika indrindra ny fananany toy ny fiarakodia. Ny assurance vie eo amin'ny andraikitra no tsy maintsy ataony rehetra mampiasa sy mikirakira ny fiara. Ny fiara rehetra izay mivezivezy eny amin'ny lalana rehetra ireny dia tereny lalàna tsy maintsy manao ny assurance responsabilité civile avokoa afa-tsy ny fiara-panjakana irery ihany. Raha izay no karazana assurance misy eto amintsika sy ireo olona afaka misitraka izany, inona no tokony atao raha sendra misy loza amin'ny ain'olombelona na amin'ny fananany? Manano sarotra ho an'ny mpanjifa ny dingana rano aorio ny vona izay mety iseho. Tokony amevanana araka izany ireo dingana ireo. Misy an'ilay taratasy le amiable iny, zany hoe zany efa ananana omen'ny assurance entana ety dia iny ny fienoan'le rotota manao an'le accident dia miaraka ao anatin'iny moa zany efa ao daholo ny mombamomba ny fiara rehetrarehetra zany, assurance valable, visite technique valable, raha patenté le tobile dia patenté ara-dalàna asoro zany filaza azy zay ny tedavina zay photocopie zay rehetrarehetra zay tena arirarira fotsiny no tena mariny fa tsy azo mihitsy misy mahazo ihany zay moa zany ady mafy eto amin'ny tanànatsika sarotra mandeha ny atao hoe asa gologolo nga malao tonga dia teneko nga zay vao mety ho azonao nga iro ho azonao fa ny assurance dia miala foana izy ny tena fanao miala foana izy ary mariny rano orinasa ny azo azahoany volako rehefa azo ny elany ianao dia elany ary fomba fiala mihitsy ho amiable io satria tsy marina ny zavatra ataon'le olona manao accident ary matetika ary sofiera manao accident tsy mahay manoratra ko ahoanao mampazavatra marina azy an'izany ary raha ohatra le mahay manoratra ataony amin'ny zavatra zay eritreretiny dia diso ihany koa le izy fa tokony manana ohatr'ireny taloha ireny ho fipahany anaran'izany mpanao intervention mpanao accident zany ny raha nimbonan'ny assurance nisy teto Madagasikara zany dia atsona fotsiny dia tonga ireo olona expert ireo mahay tsara hainy ny rehefa lalina tiananao zao ty diso ty zao fa le olona mitondra tômôbila misy ary ny olona tsy mahay manoatra mitondra tômôbila ahoana fomba anaovana an'le amiable dia tonga any amin'ny assurance iny zavatra diso no azo. Dingana maromaro no tsy maintsy arana raha misy ny lozam-pifamoivoizana ataon'ny fiara iray izay mikambana sy manana taratasy eny anivon'ny trano fiantohana ireny izay miatra amin'ny ain'olombelona. Manana safidy roa mazava tsara ny mpanjifa aoria ny loza izay mety iseho. Misy ny fampirarahana eo amin'ny trano fiantohana. Ny dingana arahana dia izao vao miseho ilay voina na ilay accident dia tonga dia manao le fanambarana loza na déclaration d'accident any amin'ilay compagnie d'assurance izay miantoka anao zany dia io moa zany mizara roa ny zavatra mety miseho raha ohatra ka hoe voina mahakasika ny ain'olombelona zany an'le voina mikasika ny famoivoizana dia mazava ho azy fa manao constat zay dia tsy maintsy ny mpitandro filaminana irery any ny polisy zany sy ny gendarme arakaraka ny toerana nisehoan'ilay voina. Raha ohatra zany hoe voina ka maparatra olona lizy na mahafaty olona lizy dia tsy maintsy ny mpitandro filaminana irery any no afaka manao an'ilay constat zany. Zay zany no zavatra tsara marina voalohany. Rehefa vita zay dia manana safidy anankiroa le olona niaram-boina raha ataontsika hoe voina niatra amin'ny ain'olombelona zany le izy. Ny anankiray voalohany dia misy ny hoe fifanarahana atao aty amin'ny trano-piantohana izay le antsoinay hoe démarche transactionnelle manao transaction zany ambaranay amin'olona le barème io zany efa mipetraka efa misy lalàna io hoe raha ohatra ka hoe voina tahaka an'izao no miseho dia tahaka an'izao ny vola azo dia efa misy kipitsopitsony efa misy lalàna mamehiny zay zany dingana anankiray voalohany raha ohatra ka hoe voina
amin'ny fifamoivoizana zany lozam-pifamoivoizana ka napaharatra na nahafaty olona. Raha ny fanadiadiana natao maro amin'ireo mpanjifa ireny trano fiantohana ireny no tsy afa-po sy matsiaro sahirina amin'ny fahazoana onitra amin'ny fanorenana orian'ny loza izay mety iseho indrindra fa ireo mampiasa ny fiarakodia. Manano sarotra ihany koa ny fampiasana ny resaka miabla ohatra ny ireo mpamily izay nanaovana fanadiadiana. Takiany mpampiasa fiara araka izany ny famerenana ny OFIPA izay ny andraikitra mikasika ny lozam-pifamoivoizana miseho. Misy ny accident, misy corporel, misy matériel. Fa zavatra manahirana an'le izy ny assurance zany tena mametraka fotsiny an'le hoe amiable tsy tena sarotra be satria tsy fantatra hoe fomba hoe zavatra misy any amin'ny fifanarahana reo any amin'ny fanjakana fa tena manahirana le amiable. Le olona efa mifandona dia asony manao amiable ndray le olona nefa tokony ohatry le taloha ihany. Taloha moa tsy izy zay atao hoe OFIPA zay manao intervention any izy rehefa misy accident zany dia miantso fotsiny tonga ny OFIPA dia izy manao ny constat rehetrarehetra. Dia raha le amiable mantsy samy manana filazany ny olona ka rehefa samy manana filazany ny olona dia sahirana ny assurance rehefa alefany dia matetika le tsisy valiny zavatra tsy mitombona tsinda nataon'ny olona dia tsisy valiny le izy dia ohatrany hoe fomba fiady ve zany sa tsy azoko fa manahirana aloha zany zao ny assurance tsisy valiny mahafapo ny mpanjifa mihitsy zany ny assurance raha ny tena marina fa dia hoe taratasy fanampiny fotsiny izay atao amin'ny fiara le izy fa tsisy valiny mahafapo. Ho an'ny mpahalalana tsy tokony hisy ny sakana sy ny fahasarotana amin'ny fanorenana ny zavatra simba raha toa ka ara-dalàna ny antonta-taratasy ho an'ny mpanjifa. Matetika ny filazan'ny olona sy ny zava-misy ainan'ny olona momba ny assurance dia hoe ny assureur ce sont des voleurs autorisés, vol autorisé ny assurance. Indrindrindrindra fa hoe mampiseho zay toetra tsy mety zay ny assurance amin'ireo assuré reo reo client reo satria araky ny tenareo hoe ara-dalàna mazava tsara taratasy le olona assuré tsara le olona dia tsy hitako mihitsy zany zay antony amila filan'ny assurance ny remboursement ndreo olonareo zay ataontsika ny filaza azy hoe préjudice subi. Ankoatra izay raha tsy misafidy ny fampirarahana eny anivon'ny trano fiantonany ny mpanjifa ny arambonina azony atao tsara ihany koa ny fampiakarana izany eny anivon'ny fitsarana ary ny fitsarana no mamoaka ny didy aorian'izay vao mirosa amin'ny fanonerana. Ny dingana faharoa dia mandeha makany amin'ny tribunal ny olona mangataka onitra. Manana safidy anankiroa izy na izy mifampiraraha mivantana amin'ny trano mpiantohana na izy makany agny amin'ny tribunal dia agny izy no mangataka onitra. Dia rehefa mandeha makany amin'ny tribunal agny izy zany dia mazava ho azy moa zany fa eo amin'ny fisarana ambaratonga voalohany dia fa eo zany mangataka an'le onitra izy dia fa mifanaraka eo ohatra dia hoe faferany fitsarana ambaratonga voalohany eo zany le onitra ataon'le olona dia eo zany arakaraky n'le izy anankiroa eo hoe apiakatra fitsarana ambony ve izy sa tsy apiakatra fitsarana ambony fa mijanona eo. Ny tsara mariana rehefa mandeha makany amin'ny fitsarana zany ilay fangatahana onitra dia mazava ho azy zany fa miankina amin'izay didim-pitsarana avoaka ny fitsarana eo zany izay zany no amaritana n'ilay onitra hoe ohatrinona ny abetsany dia aloha zay. Raha miatra amin'ny ara-materialy indray kosa ny loza miseho iray ohatra amin'izany ny fahasimban'ny fiara dingana hafa ihany koa no tsy maintsy atao izay miankina eo amin'ny fifanarahana eo amin'ny mpanjifa sy ilay toeram-piantonana jifaina. Ny fanonerana ny zavatra izay simba nefa dia miankina amin'ny sanda izay napetraka tao amin'ny fifanekem-piantohana. Raha ohatra ka ilay olona ohatra nanao fiantohana izy mikasika ny parabrisiny zany ohatra ka vaky le parabrisiny dia tsy misy zavatra isalasalana zany satria vaky le parabrisiny dia aloha le parabrisy vidin'le parabrisy araky n'ilay le sandany napetrany tao amin'ilay fifanekem-piantohana. Raha ataontsika hoe nanao fifanarahana le olona mikasika an'ilay vatan'le fiara ka nisy fahasimbana le vatan'le fiara nivadika ohatra n'le fiara na nentiny rano be ohatra le fiara na nisy voina zany ny atetra tamin'le vatan'le fiara
dia mazava ho azy raha nanao nzay safidy zay le olona nanao fiantohana mikasika an'le hoe voina mikasika an'le fiara manokana dia tsy misy alahary koa fa alohan'ny vidin'le fiara fa eo moa zany mba tsy ampisy ny olana dia misy ny fanombanam-bidy an'ilay fiara olona manokana mihitsy no manao le fanombanam-bidy izay le antsoina hoe expert zany eto de marina fa io expert io tsy piasa ny trano-piatohana io tsy olona koa zany hoe avery amin'ny akilany avery amin'le olona iantohana sady tsy assureur zany no tsy assuré fa olona hafa mihitsy olona société hafa mihitsy dia io zany no mamaritra ny tombam-bidiny zavatra simba vita le famaritana ny tombam-bidiny zavatra simba zay dia alefa n'ilay expert aty aminay amin'ny trano-piatohana zany ilay rapport d'expertise dia anjara ny trano-piatohana amin'izay zany no manao an'ilay totaly ataony mikady zany hoe raha io zany tombam-bidy any zavatra simba nomeny ny expert dia ohatran'izao no kady anaovana an'io dia io kady io zany atao ihany koa io sosokevitra makany amin'ilay olona iantohana le tompon'ny fiara simba zany hoe raha io zavatra miseho io dia ity no sosokevitra omena ianao ho fanonerana ny fiaranao simba dia amin'izay fotoana zay zany manana fotoana le olona amaliany anay manaiky izy dia aloha ilay vola araka ilay totaly efa nomena azy tsy manaiky izy dia anjaran'le olona ndray koa zany no maneho hevitra hoe ny antony tsy anekeny an'io dia amin'izay fotoana zay izy zany mananjo aka expert anankiray hafa miankina amin'ny safidiny tsirairay araka zany ny fanaovana ny assurance eny anivony trano fiantohana ireny ao ny misafidy ny assurance incendie na ny fahamaizana ao ihany koa ny mikasika ny alatra ny mahakasika ny dommage na ny tout risque misy ihany koa ny fiantohana mahakasika ny trano fonenana fiantohana aorian'ny fahavakian'ny trano ny fahamaizana sy ny fahasimbana izay mety misy aorian'ny rivodoza misy ihany koa ny fiantohana mikasika ny setry ny fambolena sehatra maro araka izany no afaka anaovany tsirairay ny fiantohana ny fifanarahana eny anivony trano fiantohana ireny no mamaritra ny fanorenana aorian'ny tranga izay miseho na ara-dalàna aza ny antoha tantaratasy ny fiara iray izay naharam-boina sahirana tanteraka ireo mpanjifa manoloana ny afitsiko ny trano fiantohana amin'ny fanorenana izay tokony ataony vao tsy ela kory izay nirehetra ny parking teny Ambohipo may avokoa ny fiara na moto tao an-toerana nandritra io firehetana io fa nontaniny napetraky ny maro manoloana izany ny hoe misy assurance fe ireny izany hoe ny assurance no mila fantariny amialoha inona avy no karazana assurance ary izavy no afaka misitraka izany nanatona ivitoerana mikarakara fiahiana iray izahay nametraka ireo fanontaniana ireo ny assurance ne raha ohatra hoe tonga dia atao anadika vetivety zany dia fiantohana zay ny assurance mandoa assurance izy ka manao fiantohana may io mantsy misy karazany hoe very may ny fitaratra sy ny sisa ka nanao fiantohana may izy dia miantoka ny fiantohana miantoka ny assurance amin'izay io mantsy ohatran'ny tabataba be dia olona tamin'ireny hoe tsy miantoka akory ny assurance tsy miantoka normal be satria ny akamaroan'le moto reny tsy misy fiantohana may tsisy assurance incendie reny ny akamaroany zay moa zany dia niantso hoe zay mahana assurance incendie amin'ireny dia tongava manao déclaration ta fa mikarakara zay saingy hatramin'izao moa tsy mbola nisy zany ao amin'ny anatin'ny fiantohanan'ny fiara zany dia misy ny antoka nataoko hoe andraikitra io dia misy ny antoka very may fitaratra ny kojakoja ao anatin'izany na amin'ny fahavoazan'ny fiara maintsy koa ohatra hoe torisika amin'ny fiaranao zany dia le hoe fahavoazan'ny fiara fahasomban'ny fiara zay miteraka fifanolanana eo amin'ny trano fiantohana sy ny mpanjifa araka izany ny fanorenana
aoria ny vona zay miseho. Takiany nefa ny fanarana ny fepetra zay napetraka eo anivon'ny trano fiatohana. Ilaina ny fanaovana vendon-draharaha sy ny fanaran-dalàna amin'ny permis de conduire sy ny taratasy sy ny fiara. Ilaina ary takiny lalàna ny fanaovana visite médicale ho an'ny mpamily. Verifiena ny tena mara-dalàna satria ny zavatra hita amin'izao fotoana izao dia misy olona mitondra taxi bus, misy olona mitondra taxi ville nefa tsy manana médical. Io médical io nefa dia lalàna io tsy maintsy misy an'izay zay vao afaka mitondra ianao raha resaka voyageur zany ary koa ny poids lourd zany. Ianao nefa raha mandoa assurance azy ianao kanefa tsy complet io papier-nao io, tsy complet permis dia ohatrany tsy mandoa ihany ianao zany ny tena marina izy ohatrany tsy misy ianao. Dia zay anafatra faranay aloha ara-dalàna mihitsy ny permis de conduire indrindra amin'ilay hoe lafiny visite médicale zany ho an'ny rehetra. Ilaina ny fanaovana antoka ho an'ny tsirairay indrindra fa eo amin'ny fananana. Mbola sarotra ihany nefa ny sitrahan'ny malagasy izany noho ny farim-piainana sy ny fanafosan'ny antoka izay tsy maintsy atao eny anivon'ny trano-piatohana ireny. Manodidina ny iray tapitrisa ariary farafahakeliny vola aloha ao anatin'ny fiantohana touriska. Mbola vitsy amin'ny malagasy no mahatakatra izany. Tokony ho fantatry ny tsirairay akory ny fetra izay nalainy eo anivon'ny trano fiatohana. Toy ny zavanitranga vao tsy ela akory izay nitrangana lozam-pifamoivoizana teny amin'ny rotidiga Andotapenaka, fiara tsy mataho-dalana, fiara fitateram-bahoaka mampitohy ny 67 hektara sy Amboditry Manjaka ary sarety tarihin'olona mpitatitra biriky iray no nifandona tamin'izany. Naratra mafy ny mpitondra ny sarety. Amin'ny zava-miseho tahaka ireny no ilaina ny assurance vie ataony tsirairay mba iarovany ny vatany. Mbola vitsy anefa ny manao izany raha ny eto amintsika. Misy ny amboniny zany hoe ianao any koa dia tokony hiaro ny fanananao. Io zany ohatra ka misy ny famaizana incendie io, raha misy ny alatra vol io dia azonao atao zany manitatra ny fiantohana raisinao hoe incendie vol. Ao ihany koa ny favakisan'ny fitaratra na hoe bris de glace, paraprise io zany. Hatrany amin'ny hoe resaka hatrany amin'ny pneumatique raha tafiditra ao anatiny zany raha ohatra ka zay no mampilamina kokoa ny fitondranao fiara. Ary ny ambony indrindra moa dia le voalaza le hoe tout risque na hoe dommage zany hoe hiatoana amin'ny rehetrarehetra ianao zany amin'izay fotoan'izay. Na sanatria mivadika nandona tany amin'ny poteau, dona tany amin'ny rindrina amin'izay fotoan'izay zany ianao amin'ilay hoe dommage zany hoe tout risque dia hiantohany trano-piatohana amin'izay fotoan'izay. Ny vona mahazo ny fiaranao zany amin'iny fotoan'iny. Zay fa assuré tokony fatarana zany hoe atraiza ny fetran'izay le fiantohana nalainao zay. Soa dia sanatria ilay fiantohana tsy maintsy natao fotsiny. Mizara roa mazava tsara araka izany ny fiantohana eto amintsika. Eo ny assurance vie, eo ihany koa ny assurance non vie. Ny trano-piantohana misy eto amintsika dia tsy tokony hanasarotra ny fanorenana aorian'ny loza izay mety hiseho ho an'ireo mpanjifa tsirairay avy. Ilaina ny fanatsarana ny tontolo ny fiantohana eto amintsika. Izany ihany koa no entina mamarina ny fandaharana. Ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Azonao atao ny mamerina mijery ny fandaharana na maneho ny hevitrao amin'ny page Facebook ny Cool TV FM. Veloma tompoko.